Mahafinaritra e! Ny fandaharana olom-pirenena ao indray no arahinao izao. Tonga soa ary manasa anao anjo izany hatramin'ny farany. Andeha ho fantaritsika ao anatin'ny ty fandaharana anio ity ny mombamomba ny takelaka fanisana ny mpifidy. Hoentin'ireo mpanisa hitety ny isan-tokantrano mandritra ny fanisana ny mpifidy izay anomboka tsy ho ela. Andao ary e! Toy izao ny endriky ny takelaka fanisana ny mpifidy, ampiasain'ireo mpitety ny isan-tokantrano manomboka ny 2 oktobra ho avy izao. Sorabaventy avokoa no ampiasaina amin'ny famenoana izany an-tsoratanana. Misoratra eny ambony indrindra ny Distrika, ny Kaominina ary ny fokontany onenan'ilay mpifidy. Manaraka izany ny filazalazana momba ny olom-pirenena feno taona izay ho isaina ka angatahina amin'izany ireto manaraka ireto: ny Anaran'ny, ny Fanampin'anarana, ny daty naterahana, ny taona naterahana, lahy na vavy, ny Anaran'ny ray, ny Anaran'ny reny, ny adresy mazava izany hoe ny toerana onenana, ny asa atao, ny Laharan'ny karapanondrom-pirenena, ny daty nanomezana ny karapanondrom-pirenena, ny toerana nanomezana izany karapanondrom-pirenena izany, ary ny Laharan'ny andian'ny karapanondrom-pirenena. Rehefa feno ireo rehetra ireo dia tsy maintsy manamarina tsara izay voasoratra ilay olom-pirenena mpifidy ny saina. Vakiany mpanisa mpifidy amin'ny avokoa izay rehetra voasoratra. Aorian'izay dia manao soniny takelaka ilay ny saina ary mahazo dika mitovy amin'ilay takelaka nofenoina. Ampahafantarina sy ampianarina antsika mpifidy ireo rehetra ireo mba ho marina sy feno tsara sy araka ny tokony ho izy ny fomba namenoana ireo takelaka fanisana ny mpifidy. Izany no iantoka ny fananana lisitry ny mpifidy marina, feno ary azo antoka. Ary isan'ireo dingana lehibe hitondra antsika amin'ny filaminana fifidianana eto amin'ny firenena. Ireo rehetra ireo ihany koa dia efa tafiditra ao anatin'ny fiofanana nomeny sy ny foibe ho an'ireo mpanofana ifotony ireo mpanisa mpifidy manerana ny nosy. Nisitraka izany fiofanana andian'ny voalohany izany ireo mpikambana ao amin'ny ratsamangaika ny seniany nivon'ny faritany sy ny faritra ny alatsinainy 12 septambra 2024. Mankasitraka anao nanjoy ny fandaharana androany isaky ny talata sy ny alakamisy azadinoina dia manome fotoana anao izahay ho an'ny lohahevitra vaovao mahaliana hatrany. Araho ihany koa ny pejy Facebook ny seni sy ny tranokala ny seni ho an'ireo vaovao sy tsara ho fantatra manodidina ny fifidianana eto Madagasikara. Mandrapitafy e!